Manao tena angamba toko lasy toko vavy tonga so indray ito amin'ny fandaharana manokana televisiona record amin'ity ala ity ankasitrahatra any isika izay mbola amin'ny safidy ny fahitalavitra record. Manaraiky ny fotoana izay hosoana ao anatin'ny fotoan'ny fampieleza ankevitra, miazakazaka ihany koa ny fandraisana candidat ito amin'ity plateau ny fandaharana manokana ny fahitalavitra record ity. Efa betsaka ireo nandalo teto, mbola misy ihany koa ny mbola ao avy ankasitrahana aloha ny efa tongavan'ny premier ministre teolo Omer Jean Berizik, candidat larana fasia amin'ny folo izay natolotry ny vovonana antsika Madagasikara. Miarabanao toko tonga so eto amin'ity fandarana manokana ity. Miarabanao koa ao Andriamatoa Ralfa, ary miaraba ny mpiara-miasa rehetrarehetra ato anatin'ny radio record amin'ity fandarana ity. Miaraba ihany koa zay mpanaraka an'ity fandarana ity any an-tokantrano any, de samia tsara daholy. Mahakasika ny zotra mpiafidiana raha sitraka tokony antsika misantatra ny dinidinika amin'izao ala izao. Nisy ny fanehoan-kevitra nataona kandida vitsivitsy izay nitambatra tao anatina kolektif na vovonana mihitsy misy 20 eo kandida izay tsy mankasitraka ny zotra mpifidiana raha tsy resaka fa tsy ny firafitry ny lisy mpifidiana. Betsaka ireo olona tsy tafiditra anatin'izany lisy mpifidiana izany, ary dia misy mihitsy kandida izay tsy anatina lisy mpifidiana. Ao anatin'ilay vovonana ho amin'ny folo ve ny kandida Omer Jean Berizik, ahoana ny fijerenao ny lisy fifidianana tompoko? Eny tompoko, anatin'ilay kolektif na ilay vovonana voalazanao teto koa ohatrany monsieur Alpha, izy io a 20 izy omaly androany ny fahenoko azy, de efa niakatra hatrany amin'ny 20 androany. Efa ela ihany ihany no niteny fa tsy feno ny fepetra rehetrarehetra afatsika manatanteraka fifidianana madio, fifidianana mankarahara, ary hoekeny ny besiny maro ny valim-pifidianana. Ayatsy havanana, kanefa ny moa ny terena ihany lay atongavana amin'ny fifidianana, lasa ohatrany tery vaimanta le izy, ohatrany force ihany a. Ka ny zotra ihany tsika ho any amin'ny fifidianana zao izy misy kandida mijoro zao, mahita fa tena be de be ny lesoka. Raha tsy laza fa tsy ny lafi ny ara-teknika isika, dia ny lisy mpifidianana moa fa voalazanao teo. Eny tokoa io lisy mpifidianana io dia ohatra ny fangaroaro be ihany, ao ny fiverimberenana na doublon ao ny anarana, ao ny iana moa ty daty mpifidianana izay ny safidina amin'ny fotoana zay isinny orambe eto amintsika fotoana fahavaratra mihitsy raha dinina am'lay fiodinana faharoa indrindraindrindra zany volana desambra zany, de efa tena ho anatin'ny fotoana fahavaratra tsika. Anatin'izay koa ny bureau mpifidianana, le bureau mpifidianana nampitombona anisany, ary anatin'izany fampitomboana isa zany a misy toerana zay everina fa tsy tokony izy bro mpifidianana akory a, kanefa nasiana bro mpifidianana ohatra ny bro ny fokontany ohatra zany, dia milaza fa manjary miteraka ayahy, ary le ayahy tsy havanana zany a miteraka tsaho. Ina tompokony mety ho vokadratsin'izay raha resaka poste elektoraly ohatra tsika? Ny mety ho vokadratsin'izay de zao aloha anatin'ny sain'ny olona de misy kajikajy politika hafahafa ao ambadika izay. Ny vokany a de mety isy disadisa, ary raha ohatra ka tonga zany disadisa zany tsy ho voafehitsika zay zavatra mety isy eo. Efa be loatra ny zavatra tsy mety teto amin'ity firenentsika ity, be loatra ny fadisoam-panantenana matetitetika, ka dia nitondra instabilité betsaka zany, fanesesiny krizy, satria io krizy iany ateraky ny tsy fisian'ny fifampitokisana, tsy mahatoky ny mpitondra azy tsony ny vahoaka malagasy any ka matetika izy zany amitrotra maneo amin'ny fomba ndraindray tena mafy mihitsy, tena enjana izay tsy fatokisan'ny mpitondra azy, satria tsy mahatanteraka le adidy ny mpitondra, le adidy
iahy sy iaro ny vahoaka ka ny seni ny organa ohatra ny seni zao a dia ny fiheveran'ny vahoaka azy a dia rantsan'lay fanjakana ihany ary manana didy amin'ny fampitoniana amin'ny fanatanterahana fifidianana zay adidy masina ho an'ny piretanydrazana efa mitsinjonao mialoa ve izay lesoka mety hitehaka tsy fitoniana eto amin'ny firenena zay tompoko dia inona no mbola natonga anao resy lahatra hoe hehozatrany ehozako fidiana filoam-pirenena fa tsy nyemitra efa ela no nanambara fa tokony fenoana daholo ny fepetra rehetrarehetra zaho ara anisan'ny ny soni le hfi le etsika fanarenana ifotony fanorenana ifotony satria ny hevitra fa ho tonga sena ny mpitondra ka iaino le zavatra nytenin'ny olona hoe ndao tsika ndao tsika anarina sy anorona aloha vita tsara zay ifanarahana zay zavatra rehetrarehetra zay a zay vao miroso amin'ny fifidianana ka izay voafidy eo a de anatanteraka izay rehetra rafitra vitantsika eo a sy ny lalàna rehetrarehetra izay fehy ny fifidianana sy zay manaraka azy ary zaho ara ny hevitra tamin'izany fotoana zany fa io lalam-panorenana miteraka disadisa miteraka tsy fanajana lalàna io satria natetika nitsakitsahana loatra dikan'izay a tokony ovantsika reo zay nieritreritra tamin'izay fotoana izay ary ny teny an'izay mihitsy azany fa ity no nahatonga ny rotsaka ihany ho fidina efa matetika loatra sika eto a tsy manaja lay teny nomentsika ary tsy manaja na de nysoniana atao ara zava-nisy teto amin'ny tantaran'ny firenena izany a mahatsiaro fotsiny azy any manao jeritodika kely tamin'ny taona roso roa rivo nisy an'la dakar un dakar deux ny fanarahana natao soni vokany av eo a tsy narahana le fifanarahana rehefa tonga tatỳ-tanindrazana de nisy olona zany a amin'ny kandida zay ny faninana tamin'izany fotoana izany a napetraka teo amin'ny toerana maha président ny repoblika azy a nefa tsy izay ny zavatra ny fanarahana tany sala am'izay koa nandritra ny nytetezamita iny nisy le mapoto un mapoto deux ny fanarahana tany a natao hoe io no atao azy a tami'izay ara nisy prime ministre efa voatendry mihitsy fa ingay professeur mangalaza eugène moa tami'izay fotoana izay no tokony ho prime ministre le olona nanao soni tamin'io fotoana io a mbola nisy tavela kely tany an-davitra any de nisakanana mihitsy tsy iverina tỳ-tanindrazana rehefa av eo a dia nanendry prime ministre anankiray hafa de nekena ndray iny prime ministre iny ka izay zavatra zay zany a efa niverimberina loatra teto madagasikara de ho za hoe so de ho lasa fitaka indray ity ka alefanjareo ihany le fifidianana ka rehefa vita le fifidianana tsy afaka misafidy arak'izay tokony ho izy ny vahoaka fa de le kandida eo ihany no eo de aleo a irotsaka ihany ho fidiana mba isiny zay fahalana zay mba hialana am'izay fandrika sy fitika zay mety hotongy zay ya resanao ambinyny koa tokony mahakasika ny fanaovana fampilizan-kevitra mialohan'ny fotoana ary tsy misy moa ny lalàna ary ny favoalaza ambinimbiny tena mamaritra izay misy tokony hanaovana ny fampilizan-kevitra nefa raha zohina ny zava-misy de samy namorovaoka avokoa ny ankabiazany kandida ary dia niseho nanambara niny tsy nanao tsy niteny hoe fidio ihany ny tsy natao iny moa ny zany tena voarany lalàna raha ny kandida homère jean berezika manokana nahita nyreny kisarisary nipetaka tetsitero mialohan'ny fotoana ary nisy ihany koa tamin'nyreniny afisy fanaovana dokam-barotra ireny ary ianareo mihitsy ary nitaraina hoe fa manina no esorona nisy nanaisitra ny afisinareo raha jerena izay tafitro anatin'ny hoe nanao fampirizan-kevitra mialohan'ny fotoana ve i homère jean berezika satria ny sarinao mihitsy nihita miaraka amin'le satroka penjy nivezivezy tetsitero toko ny lalàna no mahatonga nyreny fanaovana zavatra ndraindray hita fa angamba tsy de tokony atao aloha kanefa le savalalana zany idirana amin'ny fampilezan-kevitra ara-pomba ofisialy a tsy mazava tsy misy mihitsy ny lalàna entitra mikasika an'izay tsy misy ny fitsipika voalaza fa ty tsy maintsy arahana anyka samy manao ny rehetrarehetra
tsy nanao an'izany izahay tao amin'ny antsika Madagasikara raha tsy efa nisy ny fahitana anareo nanao rodombe isan-karazany namory vahoaka eny Ankalamanjana zay tsy mbola nataonay hatramin'izay na nymory vahoaka eny Ankalamanjana nitondra mpanakanto isan-karazany mihitsy ny natao ny sasany moa zany mamonjy toeram-piangonana manao isan-karazany zao a de teo izahay mba nanontany any ny mpahay lalàna ahoana sy ahoana natao satria zao manko ny nahatonga an'izay ilay fotoana savalalana idirana amin'ilay fampelezan-kevitra tena ofisiely na lay pré-campagne satria fa fantatra ny besiny maro no dikan'izany am'izao fotoana izao a dia natao hoe zay ny teneny seny ampahalalana ilay candidat mba ho fantatry ny olona hoe iza i olo io satria be dehibe amin'ny candidat zany tsy fantatry ny olona tsy fantatry ny malagasy koa mba hahafahany zany a misafidy a ankalalahana ary mba fantapantany koa ny vinam-piarahamonina izay tiany le olona ho tanterahana amin'ny tanindrazana dia izay fampahafantarana zay no nahatonga anay nametaka an'ireny afisy la afisety eran'ny tanàna ireny zany a mba hoe fantatry ny olona fa i Berzika zany a dia irotsaka tokoa ho candidat ny repoblika ary la satroka pentsy moa fantatrareo tsara fa noho ny za olona mpiaradia tamin'ny tompoko lahy professeur Rafaelbert dia izay no nitondrana n'la satroka pentsy zay zany angamba ny fanazavana fofohy azoko omenanao zany a monsieur alpha amin'iny zavatra zay nyseho iny fa le izy any hoe ny antomanana tsy mitovy izay zavatra zay koa tokony voafehny lalàna tsara hoe atraiza ahoana zay ahoana ny fomba zay afahana zany a ampitoviana zo ny candidat rehetrarehetra ka rehefa tsy voafaritra koa zay zavatra zay hanika ny mpanana be de manao zay zavatra tena vitany ampisehoany ny fananany ny tsy manana dia samy mipiripirina eny samy any ka izay zavatra zay tokony mazava tsara tokony atao mba hiseny ny fitovianzo mba hialany ny lonolony rehetrarehetra hialana amin'izay mety ho tsaho animba ny fizotrany ny fifidianana de tokony natao mazava tsara ho fantatry ny besiny maro ao amin'ny mangarahara tanteraka ny lalam-pifidianana ny resaka anao atao andreo toko ministra hoe resaka tsaho ny tsaho misy tsaho mety ho mary fa misy any koa ny tsaho tena lainga mahatsaho atsaho azy aloha ngamba ho azavaintsika eto avyko ho fatabahoaka fatapirenena ny mahakasika ny tsaho mely mahakasika anao tompoko resara aloha ny mahakasika mety fotsahako fidiana nisy candidat iray eto ny laza fa hoe misy folo izay izay candidat toany rosiana ary misy prime ministra akeolo izay tafiditra ao anatin'izay izay ny oentimanana oentiny omer jean Berizika miatrika any fitiana marina izy anao teo fa tsy misy ny karazana hoe erdika na fampitovinjo ny candidat amin'ny fampiasa ambola hiatrika an'izay resaka fampilezan-kevitra izay ary lay charte ihany koa moa tsy de hita loatra ny valeur juridique ilay nyvolavolain'ny cfm sy ny maro isan-karazana aiza hoe zany fahamarina an'izay tompoko zao zany ny azoko lazaina mikasika an'izay a raha ohatra ka misy olona avy anyvelany na rosianina io niza niza io a vonina anampy ka tsy misy takalony izay fanampiny zay a de raisina iantanandro raha ny mikasika ny tenako manokana zany a efa mandray zay olona zay anampy ny tenako kanefa kosa tsy mbola nahazo hoe fampitokisana fa ianao no candidat izay toananay za moa mpampianatra diplomasi raha teo a ka amiko ny fampirarahana amin'ny any velan'ny tokony ananatsika zany hoe zany ny diplomasi tokony ananatsika dia mifandraika amin'ny fampivoarana ny toekarena eto amintsika dikan'izany a dia tsy maintsy tsika raha ohatra ka te anana fifandraisana tsara misy fiantraikany eo amin'ny fiainan'ny malagasy dia mampiatra n'lay atao hoe diplomasia ekonomika raha izay no ataontsika de tsy maintsy velaritsika zany a ny fifandraisantsika amin'ny any velany velaritsika izy mba ahatonga tsika tsy olona manavaka ny atsina ny aroa fa mijery le lalana hafahatsika mampandroso ny firenentsika de everiko fa ny fisokafana amina firenekafa de tsy adisonana velively tsy adisonana velively fa izay mihitsy ara ny tokony atao misy akaikitsika eto a
ny olona eo an-dalana amin'ny fandrosoana lehibe ohatra zao ny Inde, ny Chine, ny BRICS, zay moa nylazana azy pays zay azo lazaina hoe zany amin'ny fomba fitenana azy émergent, pays émergent, dia azotsika atao ny mifandray amin'ireny a, ary hinona ny manakana antsika zany a hitady lalambaritra vaovao a, hitady ena hoa ty mpandraharaha zay vonona ampiasan'ny volana ety amintsika vahoakatsika zany a ampiseho amin'izao tontolo zao fatany mahafatoky ny tanytsika, ary fitantanana tsara no misy eto amintsika eto, ka manaja ny lalàna sy ny fepetra rehetrarehetra ao anatin'ny fifanarahana, mba ahafahan'ireo mpandraharaha ireo atoky atsika, atoky ny tanytsika ho avy eto. Anjarantsika zany no manintona an'ireo olona ireo, tsy voatery zay efa nahazatra hatramin'izay ihany, tsy midika akory zany fa hialantsika le nahazatra hatramin'izay, indry ara tokony ankamafisitsika, fa ohatran'izay koa ny ahafahantsika mivelatra amin'ny any hafany. Kandidanosiana ve Omer Champerizika? Kandidanosiana. Zay indrindra ny tiako lazaina amin'izay zavatra zay, tsy ho kandidan'ny Rosiana na velively efa nylazaiko teo moa zany, za tsy kandidan'ny Rosiana, ary zao ny zavatra tiako lazaina e, ny fiandrianam-pirenena dia zavatra sarobidy amiko, zavatra lehibe loatra. Izany angamba no tena azotsika lazaina hoe tombontsoa ambony ny firenena, intérêt supérieur de la nation, ka tsy azo atao sangisangy ny mikasika an'izay, fa dia ny fifanarahana amin'ny anively tsika tsy afaka mitokamonina ato anatin'ny ty nosondrazantsika ty, na dia tsara ohatra aniny na rizy tia, fa dia tsy maintsy mifanaraka amin'ny anivelany, tsy maintsy mivelatrytsika, fa tsy ho voaterytsika ho isy takalony hoe zaho anao an'izao a de ity no omeko anao a, omenao zavatra ohatran'izao aho a, de zao rehefa mitondra eo anao an'izao, tsisy an'izay na bebe. Hitra amin'ny vinam-piarahamonina antsika na fandarana asa ihany koa, inona tokony tena laharam-pahamehanao rehefa holany filoham-pirenena anao, de inona anisan'ny mampiavaka anao amin'ireo kandida dimy amby telopolo zay efa niainanao to? Enina amby telopolo ny kandida, raha izany enina amby telopolo zany ny kandida dia samy manana ny vinany, fa misy itovizana be dia be koa le vina, araka le voalazanao teo a, dia raha hitanisan'izay eto angamba dia ho lanin'ny fotoana, terenin'ny fotoana ihany tsika, ary ny eto amin'ity tanindrazantsika ty dia laharam-pahamehana daholy ny zavatra rehetrarehetra, satria marary ity tanindrazana ity, anisan'ny nanosika ny tenako hijoro irotsaka ho fidiana, dia izay aretina hitako mahazo ny fireneko zay, ka dia fahitako azy amin'ny voalohany aloha, ary zay ny efa fanapaha-kevitra ny raisina eo amin'ny vovonana antsika Madagasikara, dia ny hoe alao ny rafitra mihitsy no amboarintsika, satria anorina firenena vaovaotsika, anarina zay efa hitantsika tsara fa simba ny somaina, ny sombaina mihitsy, dia anarina atsika sady anorina isika firenena vaovao, ataontsika amin'izany zany a ny fanovana ny rafi-pitantanana, de tsy maintsy rafi-pitantanana vaovao zany no apetraka antsika eo, isiny ny fifampitokisan'ny entina sy ny mpitondra, izay zavatra zay zany a tsy maintsy mifanaraka amin'ny fanajana ny lalàna, tsy maintsy tanindalàna marina no tanindrazantsika, manaja lalàna ny mpitondra, mampanaja lalàna koa ny mpitondra, de manaja lalàna ny rehetrarehetra zany. Rehefa tanteraka zay de tsy hisy tsony le tsy maty manota, tsy hisy tsony ny kolokolo sy ny risoriso isan-karazany, fa teraka avy amin'izay tsy fanajan-dalàna zay any ny zavatra mampararitsika rehetrarehetra, ka izay zany a monsieur Alpha zany a no anisan'ny zavatra voalohany atao midika izany, fa tsy maintsy omena fahefana feno ny fitondrana, l'autorité de l'état, izay efa goragora nandritra ny taona maro mifandimby teto, miaratsy miaratsy miagoragora mety misy ny fitokisan'ny vahoaka, dia zay zany ny zavatra anankiray voalohany zany omena ny heriny ny fahefam-panjakana, ary manarakaraka an'izay moa dia ataotsika ny anorona ilay fitantanana vaovao a eo ambonin'ny lampibaton'ny sotoavina mahamalagasy atsika, ataotsika zany mifanaraka amin'ny sotoavina mahamalagasy atsika ny rafi-pitantanana zay isy eo, zavatra azo atao tsara zany, zany manko adinidino kely
anika lovatra amin'ny fanjanantany foana ny rafipetatanana zay izy teto amintsika. Anatin'izay a rehefa tanteraka izay zavatra rehetrarehetra izay dia ho tsara tantany teo Madagasikara tia, dia androso zahay moa manana vina mpampandrosoana zay tsara voalaza eto daholo, androso ny firenentsika dia tsy maintsy ampivoarina daholo, ataon'izay ampivoatra ny tontolo sosialy sy ny tontolo ara-toekarena manontolo. Ny fampandrosoana an'izay ary zay fitantanana zay tsy maintsy miainga avy any fotony zay, tsy maintsy tanterahintsika na ahoana na ahoana ny fitsinjaram-pahefana. Izay ihany no fomba anankiray hahafahantsika zany manavitra ny tetandrazantsika ty, satria lehibe izy ity, ngeza be. Ka raha ohatra ka fanjakana midina avy any ambony fotsiny no fitantanany, fomba fitantanana eto de tsy mety. Anatin'izany fomba fitantanana izay miainga avy any fotony zay, izay manaja lay fitsinjaram-pahefana izay a, dia tsy maintsy isy ny teny fampierana. Mifampiera amin'ny vahoaka ny mpitondra azy. Satria raha tanteraka zany rehetrarehetra izany a, fantatry ny vahoaka amin'ny toerana misy azy ny zavatra maharary azy. Fantatry ny vahoaka zay zavatra mety ampandrosoana azy. Fantany daholo zay eo akaikiny eo. Ka raha izy indray no ataonao tompontrano miono amin'izay zavatra zay ataonao any, de tsy mety. Fa nitetika asa mpampandrosoana rehetrarehetra de tokony iainga amin'izany fifampiarana amin'ny vahoaka zany. Izay zany a no zavatra everiko atao, ary arak'izay moa ny fanatsarana isan-karazany zavatra rehetra fa simba de simba eto amintsika eto, ny fampianarana, ny fahasalamana, ny fandriam-pahalemana, ny asa, ny tontolo ny asa. Tsy manana asa ny tanora. Fa iza moa tompoko ny tena anisan'ny nanimba n'izay rafitra izay mitaky fanovana izanao teo, eo ihany koa ny resaka fampianarana, satria ianao zao tao anatina fitondrana tamin'ny fotoanandro ny tetezamita, ary tonga de toy izay koa nokoa ny fanontaniana ao anatin'ilay izy, satria anisan'ny marary vahoaka ihany koa santio ny fandraisanao ihany tompoko ny mahakasika ny olana mahakasika ny fananantany, olana mahakasika ny hoe tsy fahaizana amin'ny tantana ny harem-pirenena tao anatin'ny premier ministra tetezamita tamin'ny fotoanandrony, ary anisan'ny nahazoazo tsy misy na azo fananakiana be ny fotoana tezany tamin'izay fotoana izay ny amin'ny hoe le mitrandraka bois de rose ohatra, de ahoana no azahoan'ny olona antoka fa rehefa mbola tahaverinao indray ianao dia ho voatsinjara aradrariny zay arem-pirenena zay, satria izay moa zany no tena anisany ho izaho tena mamay ho an'ny vahoaka. Marina tokoa fa anisan'ny mpitantana tao amin'ny tetezamita ny tenako taty amin'ny farany aty, tamin'ny fotoana nisy an'ilay atao hoe torozotra. Tao anatin'ilay torozotra zany a no nahavoafidy aho, nanendrena zay ny tena marina, nanendrena aho prime ministre ny gouvernementa iombonana na firaisam-pirenena, gouvernement d'union nationale zany. Nisy iraka lehibe anankiray nampanaovina an'ilay gouvernementa. Zany iraka zany a dia ny anala ny Madagasikara amin'ilay krizy nisy azy a, de ampiditra azy amin'ny tany tandalàna na ordre constitutionnel amin'ny teny frantsay, dia avy eo koa moa zany a anatanteraka fifidianana amin'ny alalan'ny fifidianana madio sy mangarahara no anaovana an'izany rehetrarehetra izany. Tanteraka zay iraka zay, zany mission zany aloha dia vita soa an-tsara, satria tanteraka ilay fifidianana ary ny ekeny rehetrarehetra na ny avy any velany ny mpiara-mombonantoka amintsika ireo a, na ny teto toerana ny mpiretandrazana amintsika ny valim-pifidianana. Izay aloha de zavatra anankiray mikasikany iny. Fa misy zavatra tsy tanteraka, mariny zany. Zavatra tokony ho tanterahany nefa tsy tanteraka. Fa izao ny zavatra tena mba tsara fantatritsika. Ny tetezamita ane ka tsy nentin'olona anankiray fa nentin'olona maromaro. Fa indrindrandrindra ny lohany anankiroa. Anankiroa ny lohany, nisy ny présidence de la transition, nisy lay primature de la transition. Ny olona nitantana, ny olona nanana andraikitra tanatin'izay tao amin'ny gouvernementa ohatra dia olona avy amin'ny ankolafy samihafa, ankolafy kery, ankolafy politika samihafa. Tsy nisy na iray ny ministra avy tamin'ny ankolafy Berzika, satria Berzika tamin'izay fotoana izay zany tsy nanana ankolafy fa tanatina ankolafy anankiray.
ka dia tsy mba ny fidina anakiray ah zany dia ireo olona ireo a ny ina moa filazantsika azy zany redevabilité na fa taberina ndraikitra a nataony de tsy aty amin'ny premier ministre fa any am'izay olona nanendry azy matetika zaho ampitsy hivokely zay a fa anisan'ny premier ministre voan'ny interdiction d'antenne publique tamin'ny fotoana androny ny ministre ny serasera tamin'izay fotoana izay a dia tsy nanaiky ny amoahana ny zavatra nataoko teny amin'ny RNM sy ny nisy olona raha nylaza tamiko hoe asory io ministra io fa mbola misy tanao zavatra hafa koa ny ankolafiravalomany natao amin'ny gouvernementa nika tsy nanatrika filankevitry ny gouvernementa sy ny filankevitry ny ministra nandritry ny volana maromaro e misy koa nylaza hoe asory reo fa ho za hoe tsy zay atsika nomena iraka anakiray mission anakiray tsy maintsy tanterahantsika la mission dia aleo a hiaritra ny rehetrarehetra mba hatanteraky la mission dia ny aretako daholo zany rehetrarehetra izany a dia tanteraky tokoa la mission fa le zavatra tsy tanteraka tao anatiny tao a ny resaka n'lay fitrandrahana sy fanondranana ntsokotsoko tsy ara-dalàna ny arem-pirenena isan-karazany voalaza teo moa le andramena fa misy hafa koa ne volamena inona isan-karazany de ohatran'izay a dia tsy tanteraka satria zao izy le zavatra nylazaiko to no manambara azy misy fanambarana nataoko tamin'ny volana novambra raika ambinyfolo sy roa arivo raika ambinyfolo sy roa arivo tamin'izay a tamin'ny gazety l'express de madagascar je n'ai pas le coup de france tsy manana ny fahefana rehetrarehetra hahafahako manatanteraka zay tiako ho tanterahana amin'ity tanindrazako ty ao satria indraindray ianao a manome baiko ataovy ity tsy tanteraky ny baiko igny satria ny hafany a miaro le olon-dratsy zay everinao fa ny oatra ny oapefy tsy nanara-dalàna izay zavatra zay zany a anisan'ny tsy nahafahana no natanteraka le zavatra voalazanao atreo ekena ary ifonana ara zay zavatra zay oka mba ho fantatry ny rehetrarehetra fa mampalahelo tena tsy mety zay zavatra zay zay ny nylazako teo hoe ny fitondrahana teteza meta fitondrahana goragora ihany rehefa tena dinihina ary ny toiny de ohatra ny teteza mita ihany nanjary teteza mitatra zany satria fa tonga ny fana nisy fanapaha-kevitra tena entitra goavana rehefa nahazo ositra tamin'ny vahoaka lay président kanefa tsy tanteraka zany a de tonga ndray le fadisompany antenana araky le nylazaiko teo zany tsy tsara olona akory no atao eto fa ilazan'ny zava-misy ka zay zany a no zava-misy monsieur alpha inona zany tompoko ny tena vaaolana raha toaka holany filoham-pirenena ianao hanareran'izay tsy mety rehetrarehetra zay satria mararin'le vahoaka la izy matoa resahana eto e ohatra ny tsy fahaizamitantana ny tsy fahaizana mitsitsy ny volam-panjakana ny fandanimbola gabraka amin'ny ho ampampany tsy fanaraka amin'ny tokony izy eo ihany koa naresaka kolikoly avolenta de misy fanamako hoe ady amin'ny kolikoly ady amin'ny kolikoly fa ny avy any ambony mihitsy no azo lazaina fa tena tompony ady am'le kolikoly anome tokony vahoaka atsika izao indrindra moa ianao izay kandida ho filoham-pirenena ahoanary ny paikady vaovao indray ahafahana misoroko satria tsy olo mbavao intsony anao andre matoa premier ministre satria efa teo ahoana zaon'ny olona antoka fa hoe raha mbola tahaverinao ny fitondrananao fa tsy verina ireo aia rehetrarehetra sy fanakiana maro samihafa noho ny antony efa nolazaina to raha ohatra ka sitraky ny vahoaka ny ampindrana le fahefana satria tsy omena io a ka omena mandrakzay fa ampindramina ampindramina amin'ny alalan'ny fifidianana ka raha sitran'izay a dia ozy a hoe ity misy toky nomeko anareo ny toky fitaka fa ny ataony hita fa vely rano ity voasoratra anaty azo nareo tsara anara-pitso ka rehefa hitanareo fa tsy mety ny ataoko ianareo nanala fahalohany ianareo analaka tsy vitako ilay fanamby tsy vitako ilay tsy nitaterahako ilay vely rano nataoko amin'ny vahoaka dia izaho ihany ny ala satria izaho dia mandala ny fahamarinana izaho dia madio tsy mba misy dosie na ray ara ny mikasika anah atra am'izay
tsy mba nararaotra ny fahefana teo ampelatanako aho nanangonako harena izay ndray a dia azoko hijoroana tsara zay zavatra zay zany ka dia izay ny toky homeko ny vahoaka tsy nanana ny fahefana feno aho nandritra any an'ny fotoana ny tetezamita iny fa raha homenareo hosoranareo ny tenako ka azo ny fahefana dia ampiariko ny lalàna ampiariko tanteraka feno ary tsy ho isy olona ambony ny lalàna eto amin'ity tany ity tsy isy tsony ny tsy mato manota ka raha ilalàna io a ampiarintsika ary ampifanarahntsika am'lay lazaiko teo ny fivoaran'ny fiarahamonina sy ny ina moa zany sy ny soatoavina ma malagasy atsika ao anatin' le dina mpiarahamonina zany le fifanarahany fiarahamonina dia tanteraka daholo ny rehetrarehetra fa raha ohatra ka mbola misy olona lasa ambony ny lalàna de izay no tenenako hoe ny fihavanana tokony asitsika lalàna satria sotoavina mahamalagasy atsika io inony mahamalagasy atsika asitsika lalàna io asio kôdy am'izay mba tsy ho lasa fialokalofan'ny kamo sy ny olo ratsy le kamo a rehefa tonga ny fotoana fisakafoanana iny izy tonga avy any a de aa aizanao andeha amin'eny toa ia ihinana amin'eny toa any de mahita hohanina ihany na de tsy mamokatra azy ny olon-dratsy a a iza moa iny namon'olona izy nangalatra izy zanaka nababy ministra zao izy de mbola anatin'izay fihavanana zay ihany ka ataotsika ny mampirindra an'izay rehetrarehetra izay a dia hiala io a io kolokolo io amiko ny tsenam-panjakana le marché public io tsenam-panjakana io de tokony amboarina tanteraka tena zay le fanarenana lazaiko ilay fanarenana mitarika atsika any am'le fanorenana fanorenana firenena vaovao anjakan'ny fiarahamonina izay isian'ny rariny sy ny hitsiny fa raha tsy izay a tsy ho tanteraka na velively a ny ady ataotsika amin'ny arety mandoza mahazo an'ity firenentsika ity fa raha tanteraka zany fanajana lalàna sy fampanajana lalàna zany a rava daholy a ny zavatra tsy mety rehetrarehetra zay aloha zavatra azoko inoana tsara ara-pinoana ny vahoaka fa izay koa nitadiavy ny vahoaka e am'izao fotoanalalàna am'izao andriamatompo ministra azoantoka ny lalàna am'izao sa hanova lalàna sa hanova lampanoriana mihitsy nao efa tonga o amboaritsika ho ay le izy amboaritsika izy fa oka le lalàna avy tany amin'ny fanjanantany mbola izy no manjaka avaozitsika izy ataotsika mifanaraka amin'ny sotoavina mahamalagasy atsika ataotsika mifanaraka amin'ny rafi-pitantanana zay apetraka atsika eo sy ny rafi-piarahamonina izay efa misy atramin'y zay fa mia mirodana tsikelikely io a raha ohatra ka tsy ataotsika zany zavatra rehetrarehetra zany ka zahay zany a mihevitra fa zavatra azo atao tsara zany zany dia raha misy ny finiavana sy ny fitiavata ny razana ary fitiavana ny vahoaka malagasy a dia tanteraka ny ady atao a am'le areto mandoza mahazo ny firenentsika fa raha ohatra kosa mbola anao ina moa ty fiarovana ny avana atsy ny fitantanana ny raharaha-panjakana atao fitadiavam-bola fitadiavan-karena ho an'ny tena ho an'ny tena manokana ho an'ny fianakaviana ho an'ny antoko ho an'ny ekipa ekipa de tsisy zavatra hovanina eto tsisy dikany ary embery foana ny zavatra tena ary ny vahoaka tsy mety atoky atsika satria andriamatoa ralo fa ty angamba no anapera razy satria ianao moa fantatro tsara fa efa tsika rehetrarehetra tereny le fotoanae ka dia anisan'ny zavatra anakiray tiako lazaina de le mikasika le hoe fitsaram-bahoaka mato misy zany zavatra zany zavatra mahonena inona satria fantatry le vaoko fa le tokony hiahy azy sy hiaro azy tsy manatanteraka an'izany anyka noho n'lay tsy fitokisana misy noho n'lay tsindry azolena mahazo azy noho n'lay fahamarinana zay tokony ampiasana ampiarina amin'ny andrim-panjakana rehetrarehetra fa indrindraindrindra ho amin'ny fitsarana tsy misy dia mamorona fitsarana ho azy izy ka dia mibiriko amin'ny lalana zay tsy tokony ombana amin'ny fitsarana
izay zavatra zay ne ma miteraka aneo zavatra eo e ka izay zavatra zay tsy maintsy hovana zay a ary tsy maintsy manarina izika ranitra andreatoko ranitra sy atavela dia ihina ny fehikevitra hoentinao amehizana zay rehetra voalazantsika teo zay toko ankatoko ny fifidianantsika zao hoe ny angatahana dia izy fifidianana madio tsy isy olona overzo eto noho n'lay lisy mpifidianana tsy mandeha amin'ny lona fa dia ho isy fanarenana an'izay tsy mety rehetrarehetra mikasika ny processus elektoral na ny fikarakarana ny fifidianana ka eo antetin'izay dia ho zahay hoe tongava amin'ny fidy ry malagasy tongava amin'ny fidy tongava manatanteraka ny adidinao adidi masina amin'ny tanindrazana io ary enina amy telopolo be zao ny kandida misy safidianana tsara mahaiza amy fidy mahaiza amy fidy le olona hitanao fa avita hitantana ny tanindrazana satria le rafitra voalaza teo na ovatsika injato inarivo io na voasoratra tena tsara kanefa ny olona mampiatra azy mitantana azy ao anatin'izany rafitra zany a raha olona tsy mendrika dia tsy misy zavatra ho tanteraka mahaiza amy fidy a jereo ny kandida enina amy telopolo zany a ao anatin'izany misy olo-kendry misy olona manana traikefa misy olona manampahalalana misy olona madio tsy vonina ny angalatra na nodikodibolam-panjakana na nodikodibolam-bahoaka na koa itady fananana ao anatin'le fitondrana le fahefana ampitraminao azy ko de tongava mifidy ary mahaiza mifidy ry vahoaka malagasy eto ihany koa no mametraka ny veloma finaritra amin'ny anareo rehetra izay manaraka nyty fandarana itya samyeo tain'andriamanitra sady velomatoko velomatoko ia tsy natra ny tompamarahana fa andriamatoa homer jean berizik izay natolotry ny vovoana antsika madagasikara kandida larana fasivy amin'ny folo no vahiny fandarana manokana teto amin'ny televizionna ecor tami'ity androany ity isika rehetra ny tena isao nazanaryzany hatramin'ny farany mandrapiresaka mandrapitafa velomatoboka